Ah, magnano mbala tsara akory ary antsika jiaby mpanaraka tsy tapaka ny fandaharagna Toera zegny izay farahanao isaka ny alatsinainy amin'ny Facebook, amin'ny YouTube sy amin'ny televiziona malagasy izay agnarantsika ity fandaharagna Toera zegny ity araka fanampanantenantsika tamin'ny farany igny Tinah Tovovavy manana ny lazany, tsara feo, mahay mihira, manja ihany koa no vahintsika amin'ity andraniany ity. Andeha hamaly fanontaniana izay napetrakantsika sy izay azo novaliana mifanandrify amin'izay fanontaniana izay napetrakantsika teto tamin'ny page. Kay magnasa anareo sahady sady am-pitiavagna hagnaraka ity fandaharagna ity hatramin'ny farany. Faly miarahaba an'i Tinah nagneky ny vahiny ato amin'ny plateau-n'ny Toera zegny. Ya, faly miarahaba an'i Medara, faly miarahaba antsika rehetrarehetra izay magnaraka ny fandaharana. Hum Tinah, maro ny fagnontaniagna izay napetraka amin'olo agny e, anjarantsika misivasivagna izay ny tokony hamaliantsika izy agny, fa ny maha voalohany izay voalohany manombohan'ny fandaharagna antsika, Tinah, zegny ny maro anao, ahaizan'ny mpankafy anao, azovy marigny Tinah, iza i Tinah, ny agnaranao feno zany mba tian'ny mpankafy anao ho fantarigny aloha ny hirosoantsika amin'ny fagnontaniagna magnaraka. Ya, Za angambany mety fa mety fa mba vitsivitsy olo tsy mahay za ko olo mpagnaraka hatrizay raha amy 2012 zany mety fa hain'olo antegna hoe iza anao bon tamy groupe Willy nafantaranareo anah voalohany de Za avy Farafangana fa tena karazako betsileo. Betsileo papako fa zay be ta Farafangana tany. Donc zany za betsileo, betsileo ny Farafangana. Valovotaka ta Farafangana zany nareo? Valovotaka tany. Agnarako Estina, avy amle Estina le niavian'i Tina. Tonga de présentation jiaby mihitsy. Alefaso présentation jiaby. 23 taogno amin'ny afaka herinandro za 23 taogno. Afaka herinandro raiky? Ya, afaka herinandro. Mois de février zany? Ya, 8 février. 8 février. 8 février za D'accord. 23 ans. Aterinay cadeau. De ya, ok. De ino koa moa zany? Tsy zay? Zay aloha. Avy eo za mampiditry ny karazany hafa koa. Regnintsika izy zegny edy e. Iny mahakasika an'i Tinah, S Tinah de natao Tinah. Bon tamin'ny groupe Willy ianao efa nisy tao aminao ve le fitiavagna mihira taloha nidirana tamin'ny groupe Willy sa sa noho ny hoe zokinao nihira na misy olo hitanao nihira igny de nagnarakaraka tegna de lasa mihira? Zahay efa mpagnano podium taloha, efa mpagnano podium zahay miaraka amin-dry papako sy ry mamako regny. Hay! Magnano lamoziky koa zay ry papanao sy mamanao? Nanagna groupe zay ry papako taloha frère Do zay. Le frère Do io angaran'ny papako le Do, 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 Do quelque Sa chose. Dominique ohatra. Ya ohatra. Le frère Do, le frère Do amizay zare ray tampo jiaby zany. Reo aby tagnatin'ny groupe io tao. De niala tao, tsy hoe rava zany iny fa ohatran'ny hoe niara-nanohagna anay taty zany satria zay tamizay efa nihirahira, zay efa nagnano podium, de jusqu'à ta 2008 donc zay 2008 sa 2009 zay nagnano tour sud est zahay tamizany, zay tamizany mbola kely, de nagnano tour sud est zay tamizany en tant que tsy fa groupe Willy ma tamin'igny? Tsy haiko fa tsy tadidiko. Dia efa tamin'izany zany zahay ni-tourner. Dia après zay vao nanohy nanohy dia nanao concours jeune talent tamin'izany tamin'ny 2012. Dia teo zahay tafiditra tagnatin'ny trois premiers. Dia tonga dia bon magnino tsy tohizana. Dia notohizana rehefa avy eo. Dia zay. Dia le fitiavana zany tsy hoe tsy hoe nisy fitiavana manokana hoe ah za tena te hihira fa nandeha ho azy. Nandeha ho azy le raha. Efa hatramin'izay zany de ohatran'ny hoe efa efa zay foana le niainana de efa zay. Humm bon tao groupe Willy foana nahafantaran'olo anao de taty afara bon nikopakelatra Tinah nahatsapa fa natoka nitondra tegna anao sa sa hoe bon nisy antony manokana hoe bon za hikisaka hiala ato amin'ny Willy? Tsapatsapa. Tsapatsapa. Tsapa vintana. Tsapa vintana. De Ahoana re zany e? Dia hitanao ny vintagnanao. Tsy hitako ny vintana ka. Fa le raha zany hitanao ohatran'ny hoe mitady handeha dia ah magnino raha ampiana raiky. Dia Ampiana roa. ohatran'ny hoe ah ampiana roa, ah ampiana telo, ah ndao zany atao fa Aty hita fa zany izy. mety aty zany izy dia hita mety le izy dia nalefa tohizana. Bon, hatreto Tinah efa misy. Firy ny rakitsary efa navoaka, firy ny rakipeo izay efa anananao? Rakitsary firy edy clip? Tsy azoko ologno clip koa. Mety fito, valo, fito, valo, sivy donc clip naboakako. Fa hira, hira aho, oh maro, mbola ho resahantsika rehefa avy eo satria zay koa angamba no tiako tiako tsindriana ao anatin'le ao D'accord. anatin'ity fandaharanantsika ty rehefa avy eo fa bon Ok, apetratsika eo aloha izy. d'accord. Ty namana akory ny fanoratanao hira ahoana? Anao tompony manoratra hira anao sa misy manoratra hoe bon ty ty na ty ataovy na hiran-dry frère Do ty hoavaozy na zavatra ohatran'izany sa anao ihany miaka miakatra ny feeling efa manoratra ny hira? Ya, za manoratra hira koa de misy fotoagna za mandeha studio ohatrany hoe te hagnano hira ohatran'izao za zany, misy thème zany hitako hoe thème ohatran'izao ohatrany tiako be zay de efa mahitahita refrain za ohatra, de mandeha studio za, tonga amin'ny studio ketrehinay miaraka amle le olo amin'ny studio ao, de roa zany zay façon-na famoronan-kira roa, fahatelo ya i Zoky Vonjy koa anisan'ny miara-miasa aminahy moa zany, Agnisan'ny hira hirako tena sady nahafantaranareo anaha i hira efa nin'olo iny, Zoky Vonjy no agnisan'ny namorona anazy. Fa namorona anazy tsy hoe ty hira ty hirao fa amin'ny studio dia bon mety hoe mijery antegna ohatran'izao zany izy dia ohatran'ny hoe hitany zany hoe zao le zavatra mety amin'ny zanako tiky dia dia nomeny. Dia zay angamba no ohatran'izay fa mbola tsy nisy hoe ty dia vidiana. Mbola tsy hisy hatreto. Zay. Bon, ty namana akory manana tokantragno anao hatreto sa sa hoe mbola mbola mamofopofo ihany quelque part sa mbola manana akory hatreto? Efa magnimagnitra sa fa sa voafofona? Voafofopofony efa manitra. Hitanao fa manitra izy fa mbola mila sakatany kely. Sakatany kely fotsiny. Tsy haiko jumbo angamba ny tsy avy aminazy kelikely fotsiny. Ya, fa mbola tsy volamena maloha ty hatreto mbola volafotsy. Donc zany fa ho avy ato ato zany zavatra zany. Fa mba tanana zandriny. D'accord. Ty lafy manao manager sa mbola tsy manao? Manana. Za agnatina production, agnatin'ny M production za. Agnatin'ny production raiky teo? M production. D'accord, agnatin'ny M prod oui, d'accord. Agnatin'ny M production za de misy manana manager de de zay. Bon, manakory ny raha tournée resahantsika efa taiza aby tany mbô fô nandehanan'i Tinah? En tant que Tinah? En tant que Tinah. En tant que Tinah, Za fa nagnano tour ça va tamin'ny 2019, za fa nagnano Tamatave, za fa ta raha fa maromaro zay, fa t'Antananarivo teto, za fa ta Miandrivazo, za fa aiza fa maromaro fa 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 presque maromaro le toerana nandalovana e. Fa taiza tany mba hitanao hoe tegna hitanao hoe nampihetsi-po anao na tsy nampoizinao surprise taminao ny public-nao tao amin'ny toerana nandehananao? Mba fa nisy an'izany ve? Presque, presque hitako nampiarahana ahy satria ohatran-draha za nagnano tour ça va, za tsy nampoiziko hoe hoe ho tian'olo be agny za, de vao anao mitsangana eo de tonga de Le olo hitanao hoe mankafy izy de na za gaga hoe a mba misy mankafy foana zany antegna hoe tian'olo le raha ataontegna de nampihetsem-po anahy za tagny de za nanao concert voalohany hoe tena en plein air hoe za raiky sady tsisy namagna tamiza t'Ambatolahy Miandrivazo tamizay Tsy nampoiziko koa le raha, tsy nampoiziko hoe za raiky nefa za raiky tena hoe hoe anao vongany vongany ty na raiky za kelikely ty andeha ahoana andeha ampandihizako ny olo maro be amin'ny stade ty de za tafakatra ambony tary hitako le olo hoe tena tena chauffé reo, hitanao hoe faly reo mahita anao de de hita mety hitandreo angamba hoe ah tsy copie coller anao fa tena izy. Hitandreo mety hoe satisfait reo tamle le le feo sy ny tariny za mety hoe tafaboaka anao. Hitanao reo hoe tena mankafy be miara mihira aminao de tena nampihetsi-po anah. Ta Sainte Marie koa zahay tena presque zany e. Zay Bon, angamba no azoko. Tinah an, tsy de magnano hira hoe amin'ny fitenin-dreo avy agny, amin'ny sud est tany nahabenao anah. Ino antony safidianao zany ndraindraiky miteniteny avaratra fotsiny niniana oh chef oh! Sa noho izay ny soa ny soa taloha na ny hitanao hoe moramora kokoa ny fandraisan'olo asa sa hoe mieritreritra anao fa tegna triangle du nord misy ny public nao? Voalohany malôha tsy hoe magnova zaka, ambarako anareo tsara tsy magnova zaka iaho fa ny olo mifanerasera amy tegna Presque tavaratra ohatra na karaha anao jeudi efa tavaratra edy anao ya olo mifanerasera aminah presque na na copain-ko izy tavaratra de anao zany efa zay zany le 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 raha iainanao isan'andro andavanandro de efa igny zany le mahazatra sofinao sy Azahoanao inspiration kokoa am na am musique na am le raha mandalo rehetra rehetra. Fa za misy hira batrelaka ao. Hirako rehetra Mbola tsy rehetra naboaka io batrelaka teo? Mbola tsy naboaka io fa ho aboakantsika foana io à peu près kely eo. Agnatin'ny hirako regny raha mahatsikaritra nareo tsy maintsy misy teny sud est kely foana ao anatin'io ao. Na mot na agnatin'le na na miteniteny na texte agnatin'le hira Na mihitsy animation kely na animation ya misy teny sud est foana ao anatin'io de aminahy zany le hira tsy voatery na sud est anao tsy voatery hoe hagnano teny sud est foana fiteninay agny haiko sarotra raha hiresaka aminao etoy aho zao raha niko teny sud est raha zakaiko aminao de tsy lalanao Hitanao ndray anao mihomehy aminazy. Da koa izany izy io. Tsy lalan'olo e zaka asika endriko. Asika asika samby asika amignagny avao malala anazy. Raha ohatra ka anika hoe zaka asika ny hirako io da mety tsy malaza avao koa ny hirako. Gnanahy gnanahy aminazy zany hitako hoe sady tiako le raha, fidiram-bolako le raha, Ataoko hoe mba miezaka zany za le azahoan'olo retraretra anazy na hoe miezaka manao hira amin'ny hirako regny za tsy merina koa fa za anie misy hirana hira eto ampovoantany za misy hira avy atsimo ao za misy hira raha fa hitako hoe ny teny tavaratra manavanana anahy kokoa mamorona anazy sy mihira anazy de zay no antony anaovako anazy. Bon ankoatra ny lamoziky, misy tady volanao hafa ve fampidiram-bola ataonao hafa sa sa hoe miketriky lamoziky no tegna ataonao amin'ny fiainana? Bientôt, efa misy, misy ketrika be ao fa. Ketrika be? Hitantsika eto foana izy. D'accord, Tina, misy raha vaovao na raha surprise ve ato ato sa misy raha tokony fantatry ny public-nao ho ataonao ato ato ohatra hoe hisy hira vaovao ve sa ho hisy ino ato ato? Ya, misy ngeza be mihitsy. Mitodika amintsika fan aloha zany voalohany indrindra. Ato ho ato za hamoaka album. Hamoaka album ny groupe Tinah. Efa misy hira maromaro ngamba ny hitantsika nivoaka tany zay. Dia ao anatin'io album iray io indrindra, album karazana album roa zany izy. Miaraka avoaka io? Tsy miaraka avoaka loatra izy fa mety misy décalage natao raha kely. Le raha io an, ohatran'ny hoe oui, premier album an'i Tinah zany izy hoe le hira nivoaka hatramin'izay, iny fonosiko ao anatina Petit album kely hoe ahafantaranareo anah hoe ty le hiran'i Tinah efa nivoaka de asiako misy surprise hira roa na telo mbola tsy nivoaka ao anatiny. Mihaino tsara nareo an! Hira efa nivoaka retraretra ataoko ao anatina mini album araiky mba ahafantaranareo hoe ty hira retraretra mivoaka de Misy Bonus anankitelo isa anankitelo. Vaovao. Vaovao mbola tsy henonareo ao anatiny. Donc zany raha mijery an'le mini album nareo de efa fantatrareo foana le hira tao. Fa juste zay bonus zay zany mi-decouvrir ny kelinareo. Faharoa amizay après n'zigny amizay zany misy album araiky. Mbola pochette moa zany mbola eo andalana pikarakaragna anazy atsika de avoakako aminareo eto izy semaine ambony ngamba na tsy fantatro de ho aboakako anareo izy après hoe ty le izy ty ao anatin'iny album araiky le faharoa teneniko ty amizay ao anatin'ity a hira tout rythme le rythme retraretra ho ataon'i Tinah zany ao anatin'io ao hoe. Misy film edy kalaziny zavatra anakiroa teneninao io. Misy volagna maromaro aloha de zay vao hivoaka le magnaraka? Tsy volagna maromaro. Mety après deux mois de efa hivoaka koa ny magnaraka. Oui. Amizay vaovao daholo amin'ny raiky faharoa io sa ino? Vaovao daholo. Zany hoe misy hira agny amin'ny folo miaraka hipoaka hivoaka? Vaovao? Oui fa misy hira efa nivoaka tao efa nivoaka taloha koa ao anatin'ity vaovao ity. Donc zany ao anatin'le raiky taloha le misy hiran'le jiaby le le hira efa mivoaka misy tsy ao anatin'ity kle nivoaka ao anatin'ry hira iry. De donc zany ohatran'ny hoe mifamadika le izy, misy telo zany bonus ny hira mbola tsy nivoaka ao anatin'ity, misy telo koa ny hira efa mivoaka bonus ary ao anatin'ry hira iry. Voilà. De ao anatin'ity iray ity amin'izay, le iray faharoa aty a, hira mbola tsy mivoaka daholo ny ao anatin'ity, ankoatran'le bonus-n'le efa mivoaka zany. Hira mbola tsy mivoaka izy, misy hira bon ataoko surprise hoe firy isany fa antenaiko angamba hoe mety ho tiantsika, zay zany ny projet-ko ngeza indrindra ato ho ato, mety hoe jusqu'au mois d'avril na ohatran'izany ngambany le izy fa ho aboakako anareo tsy ho ela hoe ty le zavatra anantsika de ho hitanareo any amin'ny plateforme any no andeha hivoahany de mety ho avoakako tsiraidraiky amin'ny facebook sy ny ohatran'izany fa raha ohatra zany ianareo te hanjifa anazy za tsy hivarotra CD za tsy hivarotra CD sady za tsy hivarotra inona fa ao anatina plateforme jiaby jiaby agny agny anareo mahita anazy de agny anareo manjifa anazy raha ohatra hoe mankafy Tinah nareo de ho an'izay mbola te hi-decouvrir koa hoe manao ahoana zany Tinah zany de agny ahitavanareo anazy misy rythme maro be misy reggae misy raha tsy ampoizinareo aby ao anatin'io ao fa Efa vita tournage aby raha jiaby zay clip fa vita fa ny après no natao foana. Tsy clip. Zay no tsara marihiko tsy Tsy clip io raha aby zany. fa audio. Fa izy audio a singaniko amizay hoe aiza le tianareo, ze tianareo atao clip de zay no Zay ataontsika. ny raha. D'accord, zany hoe mezanao zay misafidy zany e, zay mpankafy misafidy Ampisafidiko hoe anareo zay ty nalefantsika tianareo. de igny nalefa atao clip. Voilà. D'accord Tina, ino ma noho ny safi- fagnomezana safidy ny mpankafy zay ve ny antony nisafidianao hagnano hagnaboaka zay album roa samihafa samy zay misy bonus izay sa sa ino sa misy antony maventy antony namoahanao io hoe aleo tsika hamboaka album de roa hifanesy. Nomezako fahafaham-po ny fan-ko aloha voalohany indrindra de ka ao anatin'izy io ao mety hoe misy anie olo mbola mety fantany tarehiko mety fantany za raha ohatra hoe na mandeha agny le hirako ohatra de mety tiatiany le hira fa tsy hainy ia mihira anazy. Mety ndraikidraiky hoe hoe fantany mihitsy hoe hirako le raha fa tsy fantany hoe fa maro ve ny hirako sa vitsy. De tiako zany hoe bon ampahafantariko anareo jiaby hoe inona le rythme ataoko, za tsy slow fotsiny ny hiraiko, tsy afrobeat fotsiny hiraiko, tsy reggae fotsiny hirako fa manao rythme retraretra za. Zay no mahatonga anah andeha hamoaka anle raha fahafaham-po na ho anah na ho anareo. Mba hialany le hoe mamoaha hira amizay, mamoaha hira koa, mamoaha hira amizay fa ela zay, efa misy io de agny nareo mijery anazy raha tianareo hisy hira vaovao de mi-click nareo De ty ndray alefa tsika clip e. D'accord, merci beaucoup nazava e. Tina, misy anao ve manao sport, misy sport ataonao ve mitazatazana vata kelikely fô? Non. Tsy manao sport? Tsy manao sport. Tsisy fitaizana vatana na magnabdo hely na mikotrakotra sa mitandrina sakafo sa hoe agogo fona ianao? Mandeha amin'ny paty mandeha Tena an'io za. misakafo za hitanao io fa za tsy mety maventy. Tena mba iriko Mety mbola ho avy raha zao. Eny e. Angatahiko amin'ny Zagnahary. Fa bon, za koa zany tsy de tia loatra hoe tena maventy be. Fa ohatra hoe quart 48 kilos zany mba tokony farany. Farany be? Farany be. Fa za tsy mitandrigny sakafo, tsy mitandrigny za fa. Satria fa hainao anao tsy matavy io sakafo aby io de alefanao aby. Za tsy matavy io zany de alefako any izy. Tiana, manao mpanjaitra manokana sa sa fa misy sa anao tompony ihany manjaitra sa misy olo tahiranao any ankoatra Ya, misy olo manjaitrako foana any. Fa za tena marina Amin'ny fripy za tena mijery akanjo. Fripy tena tiako satria agny iny matetiky mba zavatra une unique, zavatra mba Tsy be mpanana. tsy be ya tsy be mpanagna izy moa sady mba Fantatra comme original hitako marque. sady hitako za hitako metimety aminah le raha hitanao simple simple tsy de be fogorony satria tsy haiko. Tsy haiko ohatran'ny ohatran'ny à l'aise l'aise be fotsiny za magnano lamba hoe tsotsotra le izy fa ohatra hoe misy tsara, amin'ny fripy manko ohatran'izany tsotra izy fa tsara de iny ny anah le. Mikarakara volo, ino fikarakarana volo ataonao ohatra an-tragno foana tompony magnano io sa manakory? An-tragno foana za mikarakara voloko, za zatra manasa volo isan'andro. Isan'andro? Isan'andro, tsy maintsy lena Io zany isan'andro. volonao io zany io volo naturel io? Izy naturel io fa ianao fotsiny mandoko amizay. Ia ny lokoko, ny lokoko izy fa hitako hoe mahafinaritra anahy izy miloko. Taloha za tsy nandoko volo fa bon zay moa zany zahay adventiste, tsara marihako za adventiste de amle finoanay ya samy managna hirany manko le finoana jiaby. Zahay tsy mandoaka sofina de zahay tsy. Tsy loaka sofina izy ianao tsy misy kavy an? Tsy loaka sofina. Zahay tsy mandoko volo de zahay tsy tsisy raha jiaby atao. Fa après tsy haiko mety niasan'ny devoly kely ngambany an-tegna tao fa lasa lasa. Sofina tsy loaka fa mba lokoina kely ny volo. Za hitanareo nandoko volo violet igny, violet ty tamin'ny voalohany de. De zay koa mahatonga anah za tsy de manao maquillage firy fa tiako koa za mba otran'izao foana za matetika satria ya hetraketraka ma ya fiainagna le izy de fiainagna anao la jeunesse anao de manao zay fiainagna maha artiste anao ndraikindraiky anao mety hoe tokony mba Magnano magnano peinture manko anaovandreo anazy ya. Manao peinture kely anao mba mba miavaka amle andavanandro fahitan'olo anao isan'andro anao raha ambony scène na manao clip tokony mba hoe mba miavaka kely. Zavatra ohatran'izany zany nahatonga anah hoe nandoko volo. De hoe mba sady hoe couleur couleur mba hafa koa zany hitan'olo hoe violet volonao de de isaorako moa zany mpankafy fa Nanohana koa reo tam raha igny ah magneva be anah otran'izao presque nataoko volo violet jiaby koa reo tamzah raha ze raha Nifanaraka. nifanaraka tamzany de hitako nafinaritra be anah de après karaha mitady ho simba koa voloko aminazy fa mandoko foana ndoko violet foana de hum okaoka eky koa de soloiko an'ity aloha satria ty mbô mety hoe tsy de mialaala magnino ty Hitako sady magneva koa zany le raha de novako kely eky koa aloha mba mba sady mba hafa koa masonareo mandeha mizaha mijery anah amle amle couleur hafa de zay fa ya hiverina amle question tsika hoe bon mikarakara volo tena tiako mikarakara voloko tena ty ngamba ny hitako hoe tena endrika endrika endrikako be Manendrika anao tsara. Ya. Magneva anao zany Ya, hitako hoe magneva anahy sady izy zany hitako hoe par rapport ny akanjo, raha raha ampisafidiana zany za hoe hanao akanjo tsara be anao de mikorotana volonao ny hoe tsy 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 voakarakara sa hoe volonao de tiako hoe voloko nenahy no hitako tokony ho tsara aloha voalohany indrindra hita aty aminahy de zay vao zay vao manaraka fotsiny le raha retraretra. Zay. D'accord, raha invité tiana hisakafo an-tragno ohatra ohatran'izay hoe ino sakafo mba tegna ankafizinao io? Sakafo tegna tianao? Na ny laoka zegny na hanihanim-bazaha reto zany na ino? Sakafo tegna tiako, ya, za tia tsaramaso. Tsaramaso? Tsaramaso atao karakory? Tsaramaso, tsaramaso tsisy hena. Tsaramaso saosy. Tsaramaso saosy fotsiny Ya, de mi-pare. de izy, hitanareo somary atao maimay kely izy Somary atao maimay izy an. Ny vilagny ny doragna vodiny vilagny. Ya, ah, tsy doragna be. Hitanao izy somary misy fofona maiky. Zay izy de. Zay tegna tianao manko zany eh, le izy fampitsony igny. Mampitso Ya, maraigna ya. nandrahoigna de mifanaigna Ya, maraigna igny. mifanaigna igny de mikôkana Le ambana. mikôlakôla ambany. Igny raiky de petsay saosy. Petsay petsay petsay. Anana be petsay. Ritritrivana fotsiny igny de atao tsy masamasaka Ritra tsara. amin'ny mena ya, amin'ny menaka atao masamaitso igny izy ha miditra aty aty. Tsara. De zay. Raha agnasana sakafo de zay. Zay no atao. Tsy raha mila raha sarotra. Tsy mila raha sarotra, za tsy de tia henahena be loatra. Rehefa mba tsy manao lamozika ianao dia mba fialamboly mba atao amin'ny tiana. Matory. Matory? Matory de kitikitiky téléphone. Ka za revo tsy tsy mi-tourner zany an, matory intelo na inefatra isan'andro. Matory aho de mifoha de Misakafo kely. misakafo de manao douche de Tsy hitako tsy matory mampatavy de anao marina anao. Ianao ve mba indraindray mba misotrosotro, mba misotro miaraka amin'ny namana ohatra magnanognano pince kely na ino? Amin'ny la jeunesse tegna tegna nagnano aho, nagnano f'efa tsy magnano. Nagnandragna zany za, nagnandragna nisotro fa hitako hoe tsy mety aminahy io sady tsy tsy hitako tsy hitako dikany aminahy, aminahy manokana hitako tsy mety aminahy le raha de najanoko fa tsy misotro intsony. D'accord. Fataon'olo zany, fataon'olo anie zany e. Fa nagnatoka ihany zany andramanao fa raha mbola tsy nagnandrana. Ah, tsy haiko. Parce Mety que- mba nagnandragnandrana, tsy fantatro. Ya, amy la jeunesse. Oui, oui. Amy la jeunesse. D'accord. Anao zao anao vehivavy nefa anao chef de groupe mandeha agny ndray mba mivoatra indraindray ia. Tsy hitanao magnasarotra anao ve ny fibaikoana ireto ireto en tant que leader? Anao vehivavy de kelikely koa ny 40 kilos. Ah, fa de zareo manao na chef ô, chef ô. Fa tsy haiko na avy amin'ny hirako regny mahatonga andreo manao chef Anao chef anahy. avao agny e. Ya, fa reo manao na chef, reo hitako reo ao fa fa somary zokizokin-tegna aby foana. Misy zandriko, misy zokiko fa zahay zany mifagnaja ao anatin'le groupe de efa niteneniko foana hoe zao le raha tsy tiako, samy samy magnano re- le raha tsy tiako zany tsy ataondreo, le raha tsy tiandreo tsy ataoko. De mifampiresaka foana revô misy raha tsy milamina, igny manko mahatsara raha zany. Fa agna- agnatina groupe zany tsy maintsy misy misy lohany foana agnatina groupe zany raha tsy zany tsisy raha mandeha. De za zany tsy de hoe mametraka hoe bon za chef de tsy maintsy arahanareo raha teneniko fa samy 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 magnano an'izay rahanay eo zahay. Tsy magna- tsy manano sarotra aby satria samy manao zay hampandeha an'le groupe. Bon, anao mandeha ma juste hoe ny assistant fa miaraka aminao fa sa ndraikindraiky magnaraka koa copain mandeha ambanivolo ampodapody lavitra agny ino sy ny tariny. Tsy maintsy manao garde corps igny izy ndraikindraiky magnano encadrement. Mbola mbola tsy nandeha za hatreto. Fa handeha. Fa tsy fantako fa any tsy haitsika fa assistant foana aloha hatreto niaraka aminahy. D'accord. Raha ohatra ka ny artiste zay lazaigny artiste de l'année mahazo 20 sur 20 notiny. Ohatra, firy note omenao anao tompony? Anao raha ko minote anao amin'ny maha artiste anao. Ah, anao mi- hainao valeur anao e. Hainao valeur anao par rapport ny artiste jiaby namana namanareo. Hoe firy notiko zany za za zany par rapport hoe raha raha ranona zao ohatra mahazo 20 sur 20 en tant qu'artiste amireo malaza. Malaza be de za koa mbô zao kosa nenahy e, za kosa mba fa eto ny notiko amizao e. Fa firy eky e? Ah, teneno fotsiny valeur anao. Zao ny valeur Raha valeur-ko za tsy mbô 40 sur 20. Ah, rehefa tsy haiko anao fa mahita izy hoe valeur-ko zao e, za maha artiste za zao anao aminao. Fa tena tsy haiko. Mety mahazo moyenne za. Mahazo moyenne. Mahazo moyenne. Zay. Anao toa zany. Bon, ny featuring hatreto manakory izy mba tena manao featuring ato ho ato, ho hisy ve sa sa aleo fa anao hifonce anao Efa tompony aminao. misy any fa surprise. Anatin'ny surprise araiky voalohany sa araiky faharoa? Ah, tsy Amin'ny album agnatin'ny ery. voalohany sady tsy agnatin'ny faharoa. Mety amin'ny fahadimy na fahafolo. Fa hitantsika eo foana zany. Misy zava-maneno hainao tendregny ve? Gitara. Gitara. Hainao mamorona hira, hainao manao raha. Za taloha mamoron-kira amin'ny gitara. Tsy mahay mamoron-kira za raha tsy mitendry gitara taloha. De après za very gitarako de tsy namoron-kira tamin'ny gitara intsony aho de tsy haiko tsy haiko intsony za na mbola mahay za na tsy mahay. Zay. Bon, fa lasa lasa ny fotoagna zegny e. Amin'ny projet ny tournée amin'ity aiza tany mba tianao andehanana eritreretinao mba tianao tsidihina ny tranonao amin'ity taogno 2021 ty? Io Diego io mbola tsy nandehanako mihitsy fa dia gaga za fa tsy mety tratrako io tanàna io nanomboka 2012. À chaque fois zahay andeha any dia tsy tafandeha any mihitsy Diego. Ka zay tianao andehanana mihitsy Diego e? Te handeha Diego za. Fa raha misy organisateur dia alainareo za fa te handeha any. Hahita an'i Diego. Ya, te hahita an'i Diego za sady mba te hihaona amin'i Diego Lez sy ny Diego Leao. za. Ie. Any zany tegna tiako hoe tiako andehanagna. Dia en tant que tournée. Dia Nosy Be, Nosy Be koa za te handeha Nosy Be koa za. Entiko Nosy Be ary anao e. Andao. Dia fa ya, fa tokony samy mahazo anjarany foana tany jiaby. D'accord. Aza mba artiste gasy mba ankafizinao sa artiste vazaha? Na lahy na vavy? Artiste gasy lahy vavy, raha lehilahy izy Raboussa tena tiako, raha artiste lehilahy. Tsy ianao ny fihirany hatrizay? Oui, raha vehivavy? Raha vehivavy izy presque tiatiako aby foana fa resaka filifiline sy raha zao tiako ohatry ny mahafinaritra anah zany ny Black Nadia. Le izy mahavita mavilavila Tiatiako fa fa tiako aby tiako aby za tia hiran'i Wendy Cathalina za tia hiran'i Tence Mena za tia hiran'i Rebecca za tia presque tiako presque tiako tiako jiaby hirandreo fa i Black zany ohatry ny mahafinarinaritra anah kokoa managna tombon-kevitra. Ino zegny hadalana tegna fataonao am resa-bola hoe misy zavatra tianao vidigna sakinao na otrino prix-ny de sakinao fotsiny mifonce aminazy na hitanao hoe daninao volanao mihitsy e! Mba manao an'izany ve ianao amin'ny fiainana? Misy tegna anaovana hadalana kiraro tena 5 millions vidin'ny kiraro ty de tsy maninona e tiako kiraro ty. Produit-n'ny volo. Produit-n'ny volo? Zareo aza tsara volonao zany zavatra tegna tianao vatanao ny volo. Eny ary, nanombarana fandaharana antsika, omeo hafatra ary ny mpanao fandaharana antsika, omeo hafatra ny mpankafy an'i Tinah. Eka, misaotra betsaka anao nagnasa anah tamin'ny fandaharana, mahafinaritra. Dia misaotra betsaka ny cameraman bogos ambadibadika ao io. Dia misaotra betsaka antsika rehetra rehetra mpanaraka an'i Tinah foana. Misaotra anareo hatrizay de mbola mbola magniry za magniry mbola hita anareo eo foana ary tsy hiegny anareo fa hitombo magniry anareo mba hankaty anah foana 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 sady hizara an'izay raha ataoko ary tiako za raha ohatra hoe misy zavatra tsy tianareo ataoko de mba teneninareo za hoe zao le tsy mety na zao le zavatra tokony harenina, tiako be raha manao an'izany nareo fa misy manao foana manko mahatonga anah miteny de mba hanatsara hanatsarantsika an'le le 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 mozika ataontsika de mbola manentana anareo za hanaraka hanaraka ny page satria ato ho ato mintsy a zay album andresako zay hivoaka fa ty moa zany mbola sombintsombiny kely fa Mbola ho avoaka ho avoakantsika am page ao hoe zao no tena mbola mbola ho detaillevako aminareo misimisy kokoa zany izy a après après an'izao de manaratsy tapaka atsika fa zay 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 fotsiny fa surprise be dia be ho hitanareo de Bisous be daholo ho anareo de merci beaucoup nanaraka ny fandaharana. Tinah de mirary soa indrindra ho anao zahay eto fandaharana Toera zegny hanagna ny lazany ho rehareha Madagascar aty a de zegny ny irinay a iriny gasy jiaby amizay zavatra ataonay zay a de mametraka veloma e. Amin'ny nareo mpanaraka fandaharagna Iriny ihany koa tsika mitondra artiste hafa zay ankafizinareo agny mankasitraka ny NB prod nampiantragno ny fandaharagna tsika izay te hagnano studio te hagnano vocal jiaby mastering sy ny tariny de afaka mitsidika ny studio NB prod aty Ambolokandrina Ambonikely Joss pub amin'ny Iriny Akondro eo tsika efa mahita ny NB prod tongava mitsidika mametraka veloma mandrapitafa Iriny ihany koa hitondra vahiny hafa zay ankafizintsika veloma tompoko. Veloma.